Araba sarasara toboko lahy salanitra ho mamanitra toboko vavy angafaliana tanteraka indray no hoentiko hitondrana ireo vaovao mahafaly rehetra ato amin'ny Bet 261 ho antsika rehetra. Fantaro tsara fa ny Bet 261 dia misy sampandalao anankienina: ny PMU, ny Loto, ny Sportybet, Virtual Bet, ny Video Bet ary ihany koa ny Powerball. Ireo rehetrarehetra ireo no tolorina ho antsika isaky ny fotoana toy izao andehary ho setra ny fifampiarabana dia hanao tsy ahy isika tsy ahy ny omaly izay tsy fanadino indrindra raha toka nisy nahazo ianareo tany atokantrano tany ny voatsapaka atao amin'ny 450 omaly alakamisy fa 7 ny volana jolay tamin'ny 7 ariva dia ny 4 20 2 ary ny 5 tafiakatra tao anatin'ny vata fisalihan'ny 535 kosa ny 7 7 7 ary ny 3 tsy voatery mahita ny efatra akory ianareo izay vo mahazo ny vola ho an'ny 450 fa raha mahita ny efatra kosa nefa ianareo dia 20 tapitrisa ariary no menay anareo ho an'ny 535 dia toraka izany ihany na mahita ray ary dia mahazo vola fa raha mahita anankidimy ianareo dia mahazo 7 tapitrisa mahery be izao. Dimanche magnifique! Tumbo lehibe indrindra eto amin'ny PMU Bet. Toto mihoatra ny 2 miliara ariary be zao ny andrenao amin'ny quinté plus amin'ny alahady ho avy zao. Asa dino mandray anjary. Dimanche magnifique! Bet 261 mahazo sambatrery. Sambatrery www.bet261.mg. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Jouez et gagnez! www.bet261.mg. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, sambataize. Sambateri. Mahazo, sambateri. Hey, sambataize. Sambateri. Mahazo, sambateri. Efa nomenantsika omaly moa ny valinlalao Powerball izay sariana isaky ny alakamisy ny alahady. Kandery zatsy izy hiditra ao anatin'ilay loko maitso satria maitso manko misy ny fanantenana dia tsy nakory zany fa ny PMU Bet. Manana azakazaka anankiray tsara dia tsara isika rapito satria 10 fotsiny isan'ireo mpandray anjara. Izy ary re 10 mety tonga voalohany io. Anjaranao maminavina izany. Ao engeny io azakazaka io no atao ary hiativana ny amboarany Savary Dominique. Eo amin'ny atelier mirefy 50 metatra ary ao ankavia misy ny fefy. Raha hijery ny azakazaka mivantana ianao dia any anatin'ny tranokala Réunion 1 Course 3 amin'ny 4 fefany ariva. Amin'ny maso-papazy dia omenantsika eto ireo soavaly izay manome fanantenana. Anisan'ny tsaratsara toerana zao ny bazy ny voalohany Eric Raffin, ny faharoa Yves Le Bourgeois. Mety ho tsara vitana amin'io ihany koa larina fahavalo Franck Nivard, larina fahatelo Alexandre Brivard ary ny larina fahafolo Franck Le Canu. Tsy azo tsinontsiniavina kosa nefa ny larina fahatelo amby folo Multibled, larina fahaefatra Flock ary larina faraika amby folo Bijon. Kely ny fanantenana ho an'ny larina fahafito Mathieu Abrivard, larina fahasivy Robin, larina fahenina David Thomas. Mety tena ho kitana mamiratra amin'ny fotoana io larina fahadimy Gabriel Gelormini, larina voalohany Eric Raffin ary larina faharoa Yves Le Bourgeois. Ny anisan'ny nampiatana ny fotsika rehetra kosa nefa dia larina fahafolo Vercruis. Araka ny eritreritra sy ny vinavina madinidinika taty aminay dia reto ny heverinao 5 tonga voalohany tsy voatery manaraka ireto akory ianao fa manana safidy malalaka. Ao anatin'ireo mpiazakazaka 12 ireo dia heverina fa ho tonga voalohany ny fahadimy, larina faharoa, larina fahaefatra, larina fahavalo ary ny larina fahafolo. Ny ordre quinté plus moa na ilay tena arak'ilay filarany no mahazo ny vola petsaka indrindra mirary soa ary tompoko.
Ny bête 261 dia manolotra anao fétiche le fianakaviam-beny ireo karatra kikisana eto amin'ny presto bête tsy fanao mividiny $10 te ilalao safidira karatra fétiche izay misy ary miloko folo kikisy sy moramora amin'ny faritra 5 manodidina ny karatra ao raha hitanao anatin'ireo faritra ireo ny laharany karatra ao dia ho azonao vola misoratra eo ambaniny lalao mora kely nefa mety azahoanao hatramin'ny 2 tapitrisa ariary be zao koa inona ntsony ny andrasana re manatona ireo toeram-panjara bête 261 fa miandranao ireo tapakila mahazo bête 261 mahazo sambatra ery Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery dia iny teteza mita kely ihany kory zareo antondratsika ny apita tato amin'ny sampandalao mangamanga dia tsika koa amin'ny sporty bet ny manga moa dia mitaratra manome endrika zavatra tsara izy io ka dia irariana mba ho manga ihany koa ny anareo ny lanitra rehefa milalao ity sporty bet ity ao anatin'ny jeux olympiques isika izao hiatrika ny lalao anio alina zao misy lalao anisan'ny tsara dia tsara mihitsy ho an'ny taranja baolina kitra vehivavy mandray anjara ao ireo anisan'ny tsara toerana dia anjaranareo misafidy fa anio zoma ireo lalao ireo rapitso ihany koa mbola misy izy ary mety ho alainareo amreto Espagne ifanatrika amin'ny Côte d'Ivoire makany Espagne tsika baolina kitra ny lehilahy io mbola baolina kitra ny lehilahy ihany dia i Japon hiatrika ny Nouvelle-Zélande maka any Japon isika amin'izay fotoana izay raha samy tavavoaka i Espagne sy Japon manana cote tsara dia tsara isika 1,98 raha pinao lalao anankiray io mety vao mainka tena ho tsara mazotomy lalao ary vaovao be atolotry ny loto bet ny bet 261 manomboka izao misokatra ho antsika ny kilalao loto ao amin'ny site web ny bet 261 tapion 3 www.bet261.mg cliquons loterie avion loto mety aminao tsy izay ihany ka efa misokatra ho antsika ihany koa ny loto ao amin'ny flash de 161 tapion ny dièse 144 dièse 3 étoile 1 étoile 5 étoile 2 dièse ary safidio ny loto mety aminao azonao atao ihany koa manjifa ireo tapakilanao panjara bet 161 akaiky anao mila love ary mazoho miaraka amin'ny combiquet note 535 5 combi million 450 loto bet mihodina ny vitany bet 161 sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery Le bonheur se trouve dans les chiffres où il est devise na teny filamatra ny lotobet izany na raha tika tsotsotra dia ny hoe ireo tary marika ampoky ny fahasambarana ity fisariana ity dia tsy atao mihitsy raha tsy eo ny police de jeu manatro maso izany isorana izy ireo amin'izay fiaraha-miasa izay mba hampanantena fahadiovana tanteraka ho an'ny fisariana izay ataontsika efatra ny lotobet 450 ary ray kosa ho an'ny 55 fa ny valiny amin'ny fito noho ny fahatereny fotoana dia rapitso no menantsika izany ndeha ary ho fatarina ireo izay voasarika atao anatin'ny tare marika ny 450 tamin'ny raiky amby folora ny 20 raiky amby folo fito amby efapolo ary ny 7 ireo izay tamin'ny ray kosa dia ny 7 dimy 2 ary 7 amariny tsara ny valiny tamin'ny telora 7 efatra 7 ary 7 ny tamin'ny dimy zany dia ny 4 2 7 ary 3 ireo izay nandray anjara tamin'ny 535 kosa dia fatary fa voatsapaka ny 3 dimy ary ny ray ekena hoe mahazo sambatra ery fa rantina dia tsy voatery aty amin'ny bet 261 ihany ianao no azo an'izay fahasambaran'izay fa na ao atokantrano na ny ampiasana naiza aleanao dia mba ho ampiko amin'ny fifaliana sy ny fahasambarana ny fiainantsika mianakavy samia ary tahin'Andriamanitra mba mirary farany herinandro tsara dia tsara ho antsika rehetra indray ary toko lasy toko vavy